dia tonga soa tao amin'ny fandaharana Jeanne Forest Santé Canada indray ianao. Ny resantsika an'io zany a dia ny momban'ny asambarana, izany hoe ny asambarana eo anoloan'ny malagasy. Ohatraohatry ny ahoana zany a izay a fomba fijery izay a ao Madagasikara. Satria amin'ity taona 2024 ity zany a dia hoezahako eto zany a ny amelabelatra bebe kokoa amintsika zany ny hoe ahoana ny atongafana amin'izany asambarana izany, ary inona sy inona daholo a ny zavatra rehetra izay a takin'ny fiainana mba hahatongavan'ny olona iray a amin'ny nofinofy izay eritreretiny. Satria maro dia maro mantsy zany a ny hevitra izay tsy mitovy manoloana ny atao hoe asambarana. Tamin'ny taona teo aloha zany ny tenako dia nanadiady bebe kokoa zany ny momban'ny atao hoe fihavanana sy ny hoe terapia amin'ny fihavanana. Ary tamin'ny fandaharana izay nataoko tamin'ny taona voalohany dia niompana bebe kokoa zany a tamin'ny fikarakarana ny vatana, ny saina ary ny fanahy, izany hoe amin'ny alalan'ny fihinanana ny sakafo ara-pahasalamana sy ny fitandrovana ny saina, ny fanahy, ary indrindra kokoa zany a dia ny fanetseham-batana. Ka amin'ity taona ity zany a dia iroso bebe kokoa zany tsika amin'ny atao hoe asambarana, satria maro zany a ny hevitra mifamaofao ao ambadikin'io asambarana io ka mahatonga an'ilay vokatra izay irona any amints'izy indraindray raha ohatra ka diso fijery zany na diso fiatefa ny atao hoe asambarana. Efa nazavaiko teto zany ny momban'ny hoe asambarana dia ny fandanjalajana ny mahasoa sy ny mahafinaritra. Satria raha ohatra ka mirona be loatra any amin'ny mahafinaritra zany ny olombelona iray dia mety ho hafa ny fiatefan'izay amin'ny fiainana. Raha ohatra koa nefa ny hoe milona be loatra koa ao amin'ny mahasoa, ny fitadiavana ny mahasoa rano fotsiny, izany hoe asa sy ny sakrifisy amin'ny zavatra rehetra, amin'ny fiainana rehetra zany no atao, dia amin'izay fotoana izay dia mety tsy ny vokatra tena nandrasana koa zany no mety ho fiatefan'ny vokatra rehefa avy eo. Ka izany rehetrarehetra izany zany no hoadiadintsika eto hoe aiza ho aiza marina moa zany no mety ahitantsika amin'izay asambarana izay, indrindrandrindra zany fa ny asambarantsika malagasy. Raha ny fanadiadiana aloha zany dia misy ny fanadiadian'ny manam-pahaizana izay milaza fa hoe ny tany vaventy sisa rehefa natao ny atao hoe taux de bonheur, zany hoe no adiadiana zany ny mponina aty amin'ny tany vaventy dia nanontaniana ny momban'ny ataontsika hoe taux de bonheur ao amin'ny mponina zany dia latsa-danja kokoa zany raha ohatra ka hoarina amin'ny taux de bonheur any amin'ny tany mahantra. Izany hoe isan'izany koa zany ny malagasy. Ka ho azavaiko anao zany izay zavatra rehetrarehetra izay, inona ny antony? Ny olombelona zany rehefa natao ny fanadiadiana dia misy ny pourcentage amin'io ataontsika hoe bonheur io zany. Izany hoe 50% ny fahazahoana an'io bonheur io zany dia
héréditaire, zany hoe zavatra efa ao amin'ny olona iray tsy azo nidifiana zany izay zavatra zay, satria raha ataontsika zany hoe olona efa misy areti-tsaina ohatra ao aminy, areti-tsaina izay tsy ahafahany zany hoe mizaka an'izay bonheur izay, dia efa sakana ho azy zay, dia ny folo isan-jato izany no avy amin'ny tontolo iainana na ny environnement izany, ary ny efapolo isan-jato dia ezaka avy any amin'ny tsirairay. Ka ho adiadintsika zany amin'ny atsipiriany zany izay karazana toe-javatra izay. Nahoana no lazaina fa hoe ny tany mahantra zany no manana an'io bebe kokoa zany rehefa natao ny fanadihadiana raha oharina aty amin'ny tany vaventy zany, izany hoe ny karazana asambarana ao amin'ny tany mahantra. Matetika moa zany ny tany mahantra dia any amin'ny tany mafana, misy ny zavaboary izay ataontsika hoe zany hoe tena manome an'izany karazana fahafinaretana izany, fahafinaretan'ny maso, fahafinaretan'ny fahasalamana, ary dia ny fahafinaretana azo avy amin'ny akanton'ny zavaboary, sy indrindrandrindra koa zany dia ireo karazana fofona izay avoakan'ny zavaboary amin'ny tany mafana izany dia manome karazana zany hoe harmonie, ahatonga ny olona iray zany ho falifaly lalandava. Zava-dehibe zay zavatra zay, izany hoe azo kilasiana zany hoe ao anatin'ny environnement zany 10% zay zavatra zay. Inona nefa ny olana zany? Ny olana zany dia eo amin'ny resaka fandrindrana an'izay zavatra rehetra izay, dia ny genetika, ny environnement, ary ny ezaka avy any amin'ny tsirairay, satria misy cercle vicieux ihany ao anatin'izay zavatra rehetra izay. Rehefa misy zany ny olona avy etỳ amin'ny tany vaventy izay manao indray mitompo maso zany ny fahitany any Madagasikara ohatra, dia ozy izy hoe mampitola gaga ozy izy ny fahatrana misy ao Madagasikara, kanefa ozy izy ny olona dia toa sambatra ihany ny fijerevana azy, satria dia ao anatin'izany fahatrana magitsikitsika izany ozy izy dia olona mitsikitsiky no hitanao eran'io, ary ohatran'ny hoe olona tsy mahatsapa an'izany atao hoe fijaliana izany zany amin'ny fiainana. Izay zany matetika no karazana hoe famaritana indray mitompo maso alefan'ny vahiny, ny mpizahatany mandeha any Madagasikara. Ao ihany nefany ny hoe fitarainana madinidinika zany rehefa tena miditra zany ao anatin'ilay société izy zany, dia izay izy zany no mandefa ny fitarainana madinidinika amin'ny mpangary paosy, amin'ny mpangataka, amin'ny fahaloton'ny tanàna, sy ny sisa. Inona zany no azontsika fariparitana amin'izay zavatra zay? Izany hoe efa nomena tombony betsaka zany isika malagasy
raha eo amin'ny resaka hoe fahasambarana no lazaina. Nomena tombony betsaka zany tsika amin'ny lafiny maro. Satria rehefa ataoko ny fanadihadiana dia aty amin'ny tany vaventy ohatran'ny Amerika Avaratra no betsaka indrindra ny tahan'ny depression nerveuse na ny arerahan-tsaina, ny tahan'ny famonoan-tena ary ny tahan'ny karazana aretina toy ny diabeta sy ny hypertension arterielle sy ny cholestérol sy ny sisa sy ny sisa. Raha oharina zany hoe any Madagasikara izay zavatra izay, kanefa moa dia efa manomboka ihany mipetraka ao Madagasikara zany izay karazana aretina izay. Ary raha ohatra zany ka nitahany taloha dia efa azo lazaina fa efa niakatra ambony izay tahany izay zany amin'izao fotoana izao. Kanefa izay karazana aretina izay sy ny famonoan-tena sy ny arerahan-tsaina zany taloha tsy dia tena hita tao Madagasikara zany. Hiditra indray tsika zany eo amin'ny lafiny ataontsika hoe ny fomba fifaneraserana ao Madagasikara. Mbola mipetraka zany ilay karazana ataontsika hoe fifaneraserana izay tsy dia tena hoe fantatra loatra zany hoe inona no ao am-pon'ny tsirairay. Ka ohatra zany hoe manome foana zany karazana endrika ivelany ny mpitazana amin'izay resaka hasambarana izay. Endrika ivelany ho ihany satria ny hasambarana dia ao anaty ao ary ny tsirairay ihany no maheno azy. Ka amin'ny fo sy ny saina tsy miakatra ve na dia misy ary izay zavatra rehetra ny tany saiko teo izay, azo lazaina fa ho sambatra ve ny olona iray raha ohatra ka ao anatin'ny tebotebo-lava ny anina ho anina androany tadiavina androany, ao anatin'ny teboteby ny tsy fandriam-pahalemana. Izany hoe efa tsy misy tsony zany ny fifampitokisana amin'ny samy malagasy satria dia mampitolagaka ny vahiny ny hoe misy fefy daholy ny tranon'ny olona rehetra ny akabeazana. Dia satria ilay karazana zany hoe fatahorana ny fangalarana. Asambatra ny olona iray ve izay toe-javatra izay raha ohatra ka isan'andro dia matahotra ny hovoaromba ohatra. Idirantsika koa zany ny eo amin'ny resaka fahasalamana. Asambatra ny olona iray ve raha ohatra ka isaky ny andeha ho any hôpitaly izy, raha ohatra ka misy ny aretina izay mahazo azy dia efa ny fieritreretana hoe ohatrinona indray zany no vola olanina amity. Kanefa iarahana mahafantatra fa tsy misy olombelona maniry aretina. Ary ny aretina dia tsy mampandre anao hoe afaka ray volana ianao zao dia arary mafy andeha hiditra hôpitaly. Ataoko angamba fa tsy misy olona mieritreritra zavatra ohatran'izany dia ny mialoha. Saingy ny aty amin'ny tany vaventy ohatra dia efa eritreretiny dia ny mialoha daholy izany zavatra rehetra izany ny amin'ny alalan'ny assurance maladie, izany hoe ny cotisation ataon'ny mponina tsirairay ao amin'ny assurance maladie. Izay no ahafahany hoe mitsabo tena maimaim-poana any amin'ny hôpitaly rehefa misy izany ny
sampona izay mahazo azy na ny aretina izay mahazo azy. Izany hoe efa tsy njovy ny diany mialoha daholo zany izay zavatra rehetrarehetra izay mba hahafahany hanana ny karazana hoe fitoni-tsaina zany manoloana ny tampoka. Izay zany dia efa mampiavaka ny tany vaventy sy ny tany mahantra. Izay hoe fitsinjovana diany mialoha ny zavatra mety hitranga, inona zany ny vahaolana raisina. Ohatra fotsiny izay teneniko anareo izay, zany hoe sationa ny zavamisy amin'ny fiarahamonina zany. Ny azy koa zany aty amin'ny tany vaventy zany dia tsy misy zavatra mandehandeha tany fa efa planifieny daholo zany ny fiainan'ny olona rehetrarehetra. Hoe raha ohatra ka classe moyenne zao dia ohatraohatran'izao zany ny facture tokony alohany amin'ny jiro sy ny rano, ohatran'izao zany ny facture tokony alohany amin'ny hofatrano na ny hypothèque ho an'izay nividy trano, ny facture tokony alohany amin'ny assurance-ny automobile, ny dépense tokony alohany amin'ny sakafo izay hohaniny andavanandro. Izany hoe efa vitany kajikajy daholo zany no mety ho vidin'ny fiainan'ny vahoaka tsirairay zany. Eny ara fa hatramin'ny mahantra indrindra izay ao anatin'ny bien-être social, dia ilay bien-être social omeny an'ireo mahantra ireo zany ao anatin'ny ray volana dia efa kôtikôtiny daholo zany no mety ho tafiditra ao anatin'izay. Hoe inona zany ny dépense tombatombana izay mety ho vitan'ireto olona reto. Ka izany zavatra rehetrarehetra zany azy dia ampidiriny ao daholo mba hampisy ny filaminana ao amin'ny société anankiray, hampisy ny karazana filaminantsaina ao amin'ny société anankiray. Izany hoe anaova ny karazana fikarohana daholo izany ny ampilamina ny fiainana. Asana arakitsika tsara ny zavatra rehetra tiako ho tenenina eto. Ny any amintsika any Madagasikara indray nefa dia tsy misy zany ny fijerena manokana, ny planification an'izay fiainan'ny olona andavanandro izay. Izany hoe tsy ampidiriny mpitondra fanjakana ao anatin'ny planning zany ny fijerena manokana an'izay hoe ohatrany ahoana sy ahoana no mety ho dépense misy atao amin'ny tokantrano malagasy iray, ary ohatrinona zany ny karama tokony omena ny olona ato amin'ity firenena ity. Vao zay vao anana ny atao hoe pouvoir d'achat ny olona tsirairay ao amin'ny tany iray. Ary ny pouvoir d'achat izay mifanentana amin'ilay firenena, satria raha ny pouvoir d'achat aty tsy afaka akory ianao hoe andeha ampitaha ny filana any Madagasikara amin'ny filana aty Amerika Avaratra, satria samihafa dia samihafa ny filana aty amin'ny tany vaventy sy ny filana any amin'ny tany mahantra. Izany zavatra rehetrarehetra izany dia mihodikodina ao anatin'ilay nazavaiko teo, ny amin'ny hoe
betsaka ny zavatra efa nomenjanahary ny olona any amin'ny tany mahatra ka angamba mety mampatoritory ny sainy tsy ahafahany tena hoe mikaroka ny fomba atafitan'ny fiainany. Ny any amin'ny tany mahatra nge dia ny ataontsika hoe karazana dignité zany izay no tadiavina, izay no katsahana ny hoe iainan'ny vahoaka zany ao anatin'ny atao hoe dignité zo fototra maha olombelona. Inona sinona daholo ny zo fototra maha olombelona dia ny tokony hihinana ara-dalàna ny olombelona iray, tokony andeha any an-tsekoly ny ankizy, tokony ho voatsabo araky ny tokony ho izy ny vahoaka ao amin'ny tany iray, tokony hitafy ohatry ny olombelona rehetra, tokony hisotro rano madio ary tokony hipetraka amin'ny trano izay maha olombelona. Tsy miteny aho hoe luxe, tsy miteny aho hoe tokony hipetraka amin'ny luxe ny olombelona iray, fa ao anatin'izay zo fototra zay ka voaja ve zay ao Madagasikara. Raha ohatra zany ka hoe hiresakitsika zany ny hoe resaka asambarana, efa iverenako ihany fa raha par rapport amin'ny aty Amerika Avaratra dia azo lazaina fa mbola ambany ny tany famonotena sy ny harerahan-tsaina any Madagasikara noho ny aty Amerika Avaratra. Inona ny antony? Satria izay ilay fitadiavana be loatra koa zany ny aty ny atao hoe dignité. Tsisy maharatsy amin'izany, tsisy maharatsy amin'izany, fa ny zavatra rehetra zany aza dia eritreretiny daholo fa ho voafehin'ny olombelona. Izay zany isan'ny ihany koa mahatonga ny harerahan-tsaina aty amin'ny tany vaventy. Marina fa nahavita zavatra betsaka izy ary nanao fikarohana betsaka tamin'ny fiainany, ary dia hatramin'ny zavatra pitsipitsiny madinidinika araka izay nolazaiko anareo zay dia ao anatin'ny contrôle-ny daholo ny amin'ny fiainana andavanandro. Misy zavatra zany tena ao anatin'ny contrôle-ny tanteraka, ary eritreretiny fa ny olombelona dia afaka ny contrôle ny zavatra rehetra. Izany hoe aty zany betsaka ny milaza hoe tsy mino an'Andriamanitra, ary mbola niteraka discussion tamin'ny olona izay milaza ny tenany fa tsy mino an'Andriamanitra. Manaja tanteraka ny tenako ny safidiny, satria resaka safidy zany zavatra zany, ary izaho tsy niezaka ny hampino azy an'Andriamanitra, fa ny nahatonga ahy nilaza ny opinionko zany rehefa niresaka tamina Québécois anankiray satria ny niteneniny ahy zany dia ny hoe ny antony mampahatra anareo sisa dia satria akininareo any amin'Andriamanitra daholo ny zavatra rehetra dia ianareo tsy miezaka, tsy mivaky loha hitady vahaolana, fa eritreretinareo fa mirotsaka avy any an-danitra daholo ny vahaolana, ka izay no sisa no mampahatra anareo. Dia ozy aho hoe ny zavatra lazainao dia tsy diso zato isan-jato
misy mahamarina azy ny zavatra lazainao. Kanefa ho aho tsy ekeko 100 isan-jato ny fahamarinany, satria misy zavatra tsy voafehintsika olombelona, misy zavatra tsy takatry ny saintsika olombelona, ka mila hery hafa io zavatra tsy takatry ny saintsika olombelona io. Ka sarotra amiko ny iteny aminao, iaiky ny filozofianao fa tsy misy Andriamanitra, tsy misy ny hery hafa, satria io no mahatonga ny fisamboaravoaran'ny fiainan'ny zanak'olombelona, izay hoe tsy mino ny hery hafa izay. Fa amiko ny lojika-piainana dia ilay hoe aide-toi et le ciel t'aidera. Izany hoe ianao eto ambonin'ny tany dia manao ny ezaka rehetra izay azonao atao amahanao ny olana, saingy akininao amin'ny hery ao ambony izany zavatra rehetra izany. Izay no navaliko azy. Ka nomeko ohatra ny amin'ny hoe raha misy olona iray izay mianatra, milofo fatratra amin'ny fianarana izay ataony, manao devoir isan'andro, dia tsy Andriamanitra akory ny anao ny devoirany, tsy tompoko, izy ihany no tsy maintsy mitady ny vahaolana izay atolotry ny devoir. Fa saingy ny finoany an'Andriamanitra dia manampy azy betsaka anome hery azy anao an'io devoirany io, ary ahatonga ny sainy hifatoka bebe kokoa ao amin'ny devoir, ary hanome karazana fanantenana sy finoana ho azy. Izay no mahasamihafa ny fomba fijerintsika. Izay no navaliko an'ilay Québécois. Fa satria ny antony mahatonga anareo izay milaza fa tsy mino an'Andriamanitra dia izay ange ilay mahatonga ny arerahan-tsaina sy ny famonotena. Satria misy ny zavatra tsy vitan'ny olombelona, ohatra ny fiononana ohatra amina fahafatesan'ny olona iray izay olona akaiky anao, izany mety hanampinampy anao bebe kokoa amin'izay fiononana zay. Ny fanaovanao an'ity karazana filozofia sy karazana zavatra rehetra mety hanampy izay zavatra zay. Sy ny hoe inona ny antony nahafaty azy, inona ny responsabilité nahafaty ny olona io, ka dia izay no hoadiadina tsy hanala ny alahelonao nefa izay zavatra zay. Ka eo no misy ny ataontsika hoe herin'Andriamanitra, ary izay matetika no ahitana ny famonotena aty amin'ny tany vaventy, izay karazana déception izay, ny amin'ny hoe nieritreritra fa niezaka mafy tamin'ny fiainana, nieritreritra fa mahavita ny zavatra rehetra, mahavaha ny olana rehetra dia kinanjo rehefa tonga amin'ny akodimirana izay tsy nahitamba-olana, reraka ny saina, tofoka ny fanahy, dia inona ny hafarana fa mandeha mizotra any anatin'ny lavaka, dia ny lavaky ny fahadisom-panantenana sy ny famonotena. Ka izany zavatra zany no nazavaiko an'ilay Québécois izay nanao discussion tamiko, dia ozy izy hoe azo eritreretina ihany zany zavatra teneninao zany,
tsy nanadiady aho hoe nanjary nino an'Andriamanitra ve izy tsy nanadiady an'izay aho, fa au moins izy niaino ny fanazavana avy ety amiko, efa zava-dehibe zay satria ilaina ny ikarasana fifanakalozan-kevitra ohatran'izay amin'ny fiarahamonina mba ahafantaranao ny ao anatin'ny saindrakotona ny saindrabe ary mifanazava satria eo manko tsy mipetraka ilay préjugé hoe ianareo avy any amin'ny tany mahatra dia kamo mieritreritra, kamo mitady vahaolana satria akinonareo any amin'ny hery ambony daholy, any amin'Andriamanitra daholy ny vahaolana rehetra rehetra. Averiko indray mandeha diso zato isan-jato ve izay fomba fijeriny izay. Izay kosa kapany dia isika rehetra ihany afaka mamaly azy. Ny hevitro efa nomeko teo izay, fa anjaranao miaino ahy eto koa ny mamakafaka hoe atraisa no mety ho fahamarinan'izay. Ka ametrahako fotsiny ny fampieritreretana antsika malagasy izay zavatra rehetra rehetra izay, fa satria maro ny manofinofy sy mikatsaka asambarana kanefa ny herim-po sy ny fasahiana andeha hiditra hikatsaka ny zavatra tena mahasoa. Iny zany dia vitsy ny tena mieritreritra ny andeha hikatsaka sy andeha anao ny karazana hoe faharisiana hiditra tanteraka amin'ny tanjona izay tratrarina amin'ny fiainana. Miodikodina ao amin'io fatratrarana ny tanjona amin'ny fiainana io ny zavatra rehetra rehetra. Mila mipetraka mazava hoe inona ny tanjona izay tianao tratrarina amin'ny fiainana. Mila mazava aminao tsara zay satria rehefa tsy mazava aminao hoe inona marina moa zany ny tanjonao, mety ho maromaro io, tsy voatery hitovy satria ilay tanjona copier-coller izay koa mantsy ny zavatra tsy mety. Ny hoe ny tanjon-drakoto dia izay zany ny idéal, fa raha soa dia tokony manaraka ambokiny, manara-dreny rano ny tanjon-drakoto. Nefa rakoto mety nanana an'ilay projet izay mifanentana aminy, nanana ny moyen izay nentiny anatanterahany ny nofiny